ambanivohitra ny tontolon'ny fanatsarana ny fandraisana ireo salama ao anatin'ny commune Andohan'ny Ilakaka commune ambanivohitra Andohan'ny Ilakaka nandeha voaingana zany commune dia efa nahatsangana foto-drafitrasa toy ny CSB de Sady izy ireo amin'izao fotoana izao. Embolana taorian'ny nananganana ny commune ambanivohitra Andohan'ny Ilakaka dia efa natafatsangana ivitoeram-pitsaboana CSB2 ny commune. Izany dia vokatry ny fiaraha-miasan'ny ben'ny tanàna amin'ny fitondram-panjakana sy ireo vahiny. Mitaky ny hikajinan'ny foto-drafitrasa ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mba ahafahan'ny rehetra misitraka sy mitsabo tena ao amin'izany. Miendrika ho jerevana izany zavatra tsara tarehy izany. Zavatra tiako tenenina farany dia izao manao hoe rehefa manana zavatra tsara ohatr'izao dia aoka ka jiitsika fatratra tofokilasy. Aoka tsy ataontsika tsinotsinona, aoka prerena reto mihitsy ary. Hoe tamin'ny andro monsieur le maire zao vao enimbolana fotsiny vao nianatra nono fotsiny dia efa nantokanao mpamosady. Izay le rehare zay tofokilasy tokovavy. Tonga nanatrika ny fanokanana ity foto-drafitrasa ity ny ministry ny posta sy ny fifandraisan-davitra. Nanambara ny tenany fa isan'ny toerana manan-karena renakibony tany Safira Ilakaka izay mampalaza azy. Nanome tokony tenany fa anamboatra biblioteka numerika any an-toerana. Zany biblioteka numerika zany raha maray vitatsika raha misy trano agnasian'izany. Araka ny nambaran'ny lehiben'ny fahasalamana any an-toerana dia mahatratra 800 ka hatramin'ny 700 isam-bolana ireo marary mila fitsaboana amin'ity toerana ity, ary misy 5 ireo mpitsabo izay ahitana dokotera iray, mpitsabo mpanampy sy rasazy misa 4. Matetika ihany koa dia ireo olona iaran-doza any am-pitrandrana Safira ny tonga mila fitsaboana ao amin'ity ivitoeram-pitsaboana ity.